sportive. Isaka na latsinaina hatramin'izoma amin'ny 12 ora sy 5:30. Famerenana isaka ny amin'ny 12:00. Ny fotoanan'ny vaovao atoandro eto amin'ny radio Antsiva tompoko lasy tompoko vavy menanao ireo alohateny ao anatin'ny vanim-potoanan'ny ririnina isika tafidina hatramin'ny 5 hatramin'ny 10 degré Celsius ny maripana eto Antananarivo. Mitoetra any kosa ny sakoroka tao Taolagnaro androany. Betsaka ireo naratra nandritra ny fifandonana teo amin'ny mpanao fetiketsehana mitondra fitaovam-piadiana sy zava-maranitra tamin'ny mpitandro ny filaminana izay misarotava. Fanadinana BEPC ny vokadratsin'ny faharatsin'ny lalana no lazadana tamin'ny taranja malagasy ny maraina teo. Fa mitokona ny mpiasan'ny KNAPS tsy nahazo vola ireo abe antitra aka fisotrondronono androany. Fanatanjahantena tafiditry ny mafia ny fifidianana ny section ny baolina kitra ary rava ny fifidianana manjaka ny mpikaramanady sy ny tsiara-dalàna tany amin'ireo distrika tao amin'ny faritra vakina karatra. Ny fotoanan'ny vaovao ataondro eto amin'ny radio Antsiva anio latsinainy fa 3 jolay taona 2020 atolotry Angiomalala Natalie sy Njaka Andriana Vonsoa. Kenynany no etsy amin'ny lafiny teknika toy ny mahazatra ny fanjalinana no anomboantsika ny fotoana. Fanjalinana arahinao isaky ny atoandro mialohan'ny fampahalalam-baovao. Fandalinana tsangam-piarahamonina, sosialy, tokarena politika, iarahana amin'ny Anick Rahermanana sy Michel Valbert. Tompoko lahy sy tompoko vavy, manomboka indray ny herinandro vaovao isika eto amin'ny radio Antsiva ao anatin'izao fotoana izao no andalinantsika ny mahakasika ny raharaha politika, ny etika politika na ny fitsipi-pitondratena ara-politika, eo ihany koa nefa ny afetsifetsena ao anatin'ny fanaovana politika, ny antoko politika eto Madagasikara no alalintsika amin'ity atoandro ity. Tompoko lahy sy tompoko vavy, melohan'izay rehetrarehetra izay Anick Rahermanana dia tsara ihany ny manamarika amintsika fa nisy fotoana tsy andrenesantsika ny onjam-peo. Dia io moa dia vokatry ny fidinana sy fiakarany herinaratra ary nisy fotoana tafakatra ambony dia ambony hatrany amin'ny 500 volta ny tanjaky ny herinaratra tany amin'ny fohibe izay mpizara ny feo eny Ambohimitsimbina izay niteraka faharavana sy fahapotehana ho an'ireo fitaovana. Efa intelo izay sika no nanova fitaovana teto amin'ny onjam-peo vokatr' izay rehetra izay. Sarotsarotra ihany koa nefa ny fidirana eny Ambohimitsimbina noho ny tsy maintsy angalana na taratasy eny amin'ny DIT kanefa dia ny fihetsika sy ny resaka jirama dia tsy miankina tanteraka amin'ny onjam-peo akory fa miankina amin'izay fandehan'ny herinaratra ny zava-mitrangeny mety ao anatin'ny faran'ny herinandro kanefa tsy mamela mihitsy izany ny mpitandro filaminana hidirana anaovana ny fanamboarana eny amin'n'ity fohibe manaparitaka ny feo eny Ambohimitsimbina ity. Tsetsetsera tsy aritra moa no resana an'izany fa irosontsika ao anatin'ny fandalinana miarabanao Anick Rahermanana. Mankasitraka anao ary Michel Ralbera dia miaraba sy mankatela tokoa ny mpianaontsika amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Ny lafiny ara-politika no resantsika araka ny nambaranao teo satria herinandro nafanafana ara-politika teny amin'ny antin'ny mera-pirenena teo koa ny fihetsiketsehan'ireo mpanao politika teny amin'ny kianja anisan'ny nanamarika ny herinandro sy ny fanaparan'ny herinandro teo zay Michel Ralbera. Raha ity farany moa no horaisintsika voalohany aloha
dia teo zany ny fanambarany filoha teo aloha Marc Caravalomanana fa irosaka ho fidina indray ny tenany amin'ny fifidianana manaraka nambara moa zany nandritra ny kongresy teny Tanjombato tamin'ny farany herinandro efatra amin'ny 70 taona I Marc Caravalomanana raika amin'ny 20 taona kosa no nijoroany antoko tim izany hoe Michel Albert tao anatin'ny raika amin'ny 20 taona dia tsy nisy mihitsy finiavany antoko amoaka sy anandratra ny solony na ilay antsoina hoe relève fa dia I Marc Caravalomanana filoha nasionaly ny antoko ihany zany no tsy maintsy kandida ary tsy maintsy mitondra izay zany no hevitry ny antoko dia atao hoe antoko politika nefa Michel Albert mazava loatra raha tena nisy ombonana tokoa no katsahana sy matimatesana dia ny hoe na iza na iza mpikambana ao amin'ny antoko farafahakeliny ny birao politika mandrafitra azy dia tokony olona afaka mirotsaka ho filoham-pirenena avokoa afaka mirotsaka koa prime ministra na ministra daholo io moa ilay atao amin'ny fiteny frantsay hoe ny rehetra zany ao anatin'ny birao politika farafahakeliny dia ilay antsoina hoe présidentiable na premier ministrable na ministrable izay zany ao anatina toko politika iverina fa tena matanjaka ary tena vonina hitondra ny firenena Michel Albert mba hialana amin'ny savorivora sy ny adila politika rehefa avy eo fa tsy nantoko tima ihany no tratrany fitiavatena ny lehibe mpitarikaio fa ny ankamaroany ireo antoko eto Madagasikara raha ka ohatra anankiray isika Michel Albert ny antoko arema ohatra antoko tranainy dia mba nanandrana ihany ny antsotsika hoe relève tahaka andry Pierre Rajaonarivelo ohatra na ny talohan'izay fa tsy takona mihitsy ny anarany amiral ratsiraka zarazara foana ny antoko aremahatra any amboalohany nodimandry foana moa ny amiral dideratsiraka zay vao nisy nandimbo ny fitantanana dia ny zanany ihany ny antoko avy koa sika resahana Michel Albert ny asa vita ny fampitsarana voaingana moa no nanao fanambarana fa efa tsy mitantana intsony anyizany antoko izany andriamatoa Norbert Lala raha tsy rahonana azo ihany ny dikany rehefa tena nandalina isika Michel Albert satria tatoriana zany efa niparitaka koa ny mpikambana ao anatin'ny ti antoko avy ity efa mibaribary ireo mpikambana depute ministra teo aloha lasa manohana anisy teny randrenasolony haiko amin'isika amin'ny teny izao raha iverenantsika ny antoko tim anisany manana olona manam-pahaizana ary teknisiana ny antoko fa dia tsy nisy mihitsy zany finiavana amindra ny faneva raika amin'ny 20 taona teoriana mbola Marc Caravalomanana ihany no kandida sy hitantana ny mieritreritra hitantana ny firenena zany hoe tahaka ny tsy misy olona hafa mihitsy ao anatin'ny antoko ny tsika moa ny fandalinana Michel Albert tsy finiavana hiteny olona manokana fa ho an'ny antoko politika rehetra mihitsy ny antoko politika koa dia anisany tena mila fanorenana ifotony araka ny nambarantsika ombenombeny maro ny antoko tahaka ny hoe nodimandry ny mpitantana azy na ny mpanorina azy na lasa sesitany dia izay ny vita amin'ilay antoko kanefa ny antoko politika ny mbola misisika aloha hatramin'izao eto amin'ny firenentsika hitantana an'ity Madagasikara ity mifamatotra amina olotokana hatrany ny antoko politika ny joro teto Madagasikara ary indraindray ary zary lasa fananany olona iray mihitsy ny antoko tsy misy afaka mandimbina ny antsoina hoe relève mandra-pahafaty ny olona izay mitantana ny antoko politika satria ny fanaovana politika koa indraindray eto Madagasikara dia lasa karazany fampiasam-bola zany hoe ireo olona izay manam-bola sy manankatao no manorona ny antoko politika dia izy no mibaiko fa karazany fombafomba ihany sisa no anaovana ny antsoina hoe kongresy fombafomba ihany sisa ny antsoina hoe fivorimbe izay takiny ny lalàna fa ny fanapaha-kevitra rehetra moa dia mazava loatra fa tsy misy akory ny olona ateraka izay andimby azy ireny efa nambary zany tamin'ny andro ny Philbert Tsiranana tamin'ny PSD fa ny hoe andriamatoa Philbert Tsiranana hatrany no filohan'ny PSD ary izy foana no tokony ho filoham-pirenena tolotry ndi ety antoko ity satria tsy mbola nisy akory ny nateraka ahasolo an'ny Philbert Tsiranana izay no fomba firesaka tamin'izany fotoanandro zany tonga koa ny repoblika faharoa dia ny fitondran'ny antoko arema karatoka misy aza ny mba mieritreritra fa anao antony antsoina hoe
mpandimby na ireo lay vaitony dia antsonjay tsy misy fiafarana miteraka savorovoro eo anivon'ny antoko satria mbola tehitoetra eo amin'ny fiandrianana ambony ny filohan'ny antoko hatramin'izay nanorenana ka tsy te ahisy andimby mihitsy mandra-patonga n'izany hoe fahafatesan'ny mpitondra izany tsy ny antoko iray ihany moa no resantsika araka nambarana teo ny kerery manana fa ireo antoko ny akamaroany ny antoko eto Madagasikara mihitsy no misy fifamatorany be tahaka an'izany ka rehefa tonga na ohatra zany hoe miara-maty amin'ilay mpitantana ny antoko sanatria lasany modimandry ireny mpitantana ny antoko ireny dia rava miaraka amin'izay na rava ihany koa ny fitantanana raha antoko iray no mitantana ny firenena ka rehefa rava ny fitondrany dia miara-maty daholo ihany koa ilay antoko satria ny tompon'ilay antoko zany hoe ny filohan'ilay antoko dia lasa manao sesitany ny tenany ka tsy misy intsony ny manohy an'ilay antoko politika satria fampiasam-bola ho a ny fanaovana ny politika eto Madagasikara lasa hoe marchandage politika zany ity fanaovana politika ity fa tsy firenkevitra intsony na ihany koa io lovain'ny taranaka tahaka ny fanjakanandriana ka tsy misy olo-kafa ivelan'ny taranany saiky fahita matetika izany moa aty amin'ny firenena afrikana ho amin'izany fanaovana politika izany efa somary miova ihany ny fanaovana politika ny amin'ireo firenena afrikana vitsivitsy fa ny eto amintsika kosa araka nambara dia hoe mila fanorenana ifotony mihitsy ity ny antoko politika ity ny antoko politika zary mitovitovy fomba mampanao amina vanim-potoana mafampana tahaka an'izao dia mipongatra ny antoko politika rehetra izany hoe ireo antoko izay tsy hitanao hatramin'izay dia manjary mipotra ary misy antoko politika tsy fantatra mihitsy ny asa sy ny andraikitra nataony na fanafarafakeliny amina fanehokevitra indrindrindrindra moa ny fanabiazana olom-pirenena izay takin'ny lalàna fa rehefa amina savorovoro tahaka an'izao no mipotra ireny antoko ireny inona ny tanjona ny tanjona moa dia ny hoe ahafahana mampisavorovoro ny firenena ahafahana mampifitsinjara sy mandray anjara toerana na kota ao anatin'izany fitantanana izany izay no entriky ilay antoko politika misy eto Madagasikara ka mbola atreto aloha raha mbola izao ny fandehan'ny antoko politika dia tsy ova ary tsy gaga isika raha anaran'olona vitsivitsy hatrany no re rehefa miresaka politika isika rehefa misy filatsaha kovidina dia mbola anaran'ireo olona ireo ihany no re dia ambara fa vaovao lehibe kanefa inona tokoa moa ny vaovao lehibe anikerery manana raha mbola ireo olona hitantsika ireo ihany no mbola hitantsika mandrakitiny androany eo amin'izany fanaovana politika izany inona ny fiovana andrasantsika raha toka mbola ireny any zany mbola andrandraina eto amin'n'ity firenena ity zany hoe raha sanatri tokoa zany ka tsy misy eto intsony ireo mpanao politika izay miazona nyity firenena ity dia sanatri ho rava ve ity firenena ity na ho tena latsaka kady tanteraka tsy ho tafarina intsony mandrakizay zany hoe tsy misy fanavaozana firy zany eny anivo ny antoko politika raha izay no tena fomba tsotra iresantsika azy a michel rarbeka satria nambara teo a fa efatra amby fitopolo taona andriamatomany karavaly manana raiky amroapolo taona ny nisiny ny antoko tima zany hoe nijorony a kanefa tao anatin'ny raiky amroapolo taona zany dia tsy nysandratra mihitsy ny tao anatin'ny tao a fa mbola imary karavaly manana ihany a no kandida sy mieritreritra hitantana ny firenena somary ampikela izy michel rarbera fa misy koa ny antoko politika raha tsy anao fanambarana izy sy mipotra amin'ny anao manjery zany misy fanambarana ataony fanamelohana na fanohanana zay vao mipotra ireny mpitarika ny antoko politika ireny dia mila fanorenana ifotiny zany miditra amin'ny tapany faharoa satria mbola isy moa ny tapany fahatelo rehefa aveo michel albert amin'ny hoe fitondrana programa samihafa ataony kandida satria efa kandida moa zany andriamatomary karavaly manana dia iresaka koa tsika satria mbola maromaro koa no mieritreritra fa mety latsaka amin'ny fividianana filoham-pirenena mba lasa ny saina michel albert aminy hoe itony fitondrana programa aveo a ataonitony kandida samihafa eto amin'ny firenentsika itony a dia hoe tena tenirana tany amin'ny antokony ve zany hoe tany amin'ny mpikambana rehetra ao anatin'ny antoko a firimarina no mpikambana anatin'ireny antoko politika ireny a dia natao tenirana ave hoe zao no tena hitondrantsika ny firenena ka mifanao velorano tenirana isika fa izao ilay lalana hitondrana azy zany hoe mandre avokoa zay ary mahafantatra ny programa tena hoentin'ilay kandida na ny atsimona ny avaratra na ny andrefana na ny atsinanana na ny eto Antananarivo Antsirabe arivony mamo ohatrany kandreo a sy ny faritra lavitra andrina rehetra zay mbola misy natao hoe mpikambana anatin'ilay antoko a dia efa afaka tokony miresaka avokoa n'ilay ataontsika hoe programa hoentin'ilay kandida raha mitondra ny antsoina hoe
map plus ve anjamato markana valomana satria izay mon nambara teny tanjombato tamin'ny farany herinandro teo tena naomby velo lay map tamin'ny voalohany izany hoe dingana voalohany amin'ilay madagasikara ampernasa nahoana tsy maintsy map ampiana plus indray map plus no programma hoentina amin'ny tapany faharosa fahatelo saimpiry moa no ny latsaka izany Michel Albert dia mahafantatra an'izay daholo ve ny vahoaka rehetra na ny mponina izay miaraka amin'ny itony hoe candidat itony tsisy rehetra ihany fa ndray ataontsika hoe ny filoham-pirenena ankehitriny andriamatoa andry Rajoelina aza mieritreritra ny mbola latsaka ho candidat ohatra dia tsy maintsy mba ho anontaniana koa Michel Albert hoe ny UEM izay fanentina hatrany amin'ny voalohany ve tany amin'ny dimy taona lasa raha mbola hoentina UEM plus na UEM izay fanampiny eo dia efa tenerana ve ho amin'ireo mpikamana rehetra ao anatiny antoko politika izay manao anazy atoraka izany koa ny candidat hafa mbola azontsika resahana moa amin'ny fotoana manaraka tenerana ve ireny dia efa mahafantatra avokoa ve ny vahoaka rehetra sa eo ilay candidat vao miresaka ny hoe hitondran'izao na hitondran'izao dia misy anefa tsy mahatakatra akory fa dia miamina fotsiny aminy hoe rehefa tonga amin'ny fitantanana ity olana kretia dia enina ny fidim-piainana ho avy ny angovo sy ny jirama izany hoe mieritreritra fa isy ny karazana miracle mikasika ny raharaham-pirenena ankehitriny izay efa tsy nahitana vahaolana aloha fa eo ampamahana ny ankehitriny sy ny amin'izao fotoana izao raha ny fahalalana azy aloha dia mandrafitra samirery ny bokomena ny capitaine de frégate dideratsiraka tamin'ny fotoanandrony izany hoe io ny programa anasany fa tsy ny fampiarana akory sy atao anatiny antoko satria mbola tsy ny forona raha teo moa ny antoko ny arema na ny antoko revolisionna malagasy tany amin'ny taona 1975 rehefa nitsangana ihany koa itony antsoina hoe map itony dia ninona fa tsy nisy ny fampiresahana an'izany satria ny antoko tiako arivo no nitsangana teto madagasikara tamin'ny fifidianana tamin'ny volana novambra taona 1975 sy 1975 ary rehefa tateorina moa ny taona rosy 2000 vao nijoro ny antoko tiako Madagasikara izay nanolotra ny marika ravalomanana ho filoham-pirenena izany hoe mbola tsy nisy kongresy aloha nanapaka an'izany hoe ity ny fotokevitra hitantanana ny firenena fa rehefa tafapetraka teo amin'ny fitondrana andriamatoa marika ravalomanana dia nanangana ny antsiny hoe Madagasikara action plan na ny map tamin'ny fotoanandrony dia inona sy antenaina fa raha tamin'nyity indray mitoraka ity rehefa nitsonga ay nyity map plus ity dia neverina mihitsy satria rehefa jerena sy ny alalinina ireo mpikambana ao anatin'ny antoko timma dia neverina fa zavabaovao azy ireo mihitsy ary satria neverina fa nataona andriamatoa marika ravalomanana surprise ho an'ny mpikambana eo anivon'ny tiako Madagasikara mihitsy ny firesahana azy satria izy tena moa no nilaza fa namolavolana ito mapito izy ny mpanao politika rahateo koa moa dia tia manandranandra tena amin'ny vanim-potoana tahaka an'izany nefa tsy fantany ny fiatraikany ny amin'ny hoe ny zavatra tsy ny fanarahana ve sa tsy ny fampiarana akory no entina dia rehefa antaniana tokoa ny avao anatin'ny antoko tiako Madagasikara rehefa vita ny kongresy dia tsy malala ny antsipirihana ny ambangovango le akory ny voasoratra anatin'ny tony mapo ity fa ny zava-dehibe ho azy ireo fotsiny dia ny hoe mbola irotsaka andriamatoa marika ravalomanana dia mijanona treo ihany izany hoe tsy tena fotokevitra no hijoroana ao anatiny itony fanaovana politika eto Madagasikara fa lasa fanindraindrana olotokana ihany no atao rehefa manao politika eto Madagasikara fa tsy misimihitsiny hoe ny fampierana na ny tenerana maninona moa raha mifampiera andriamatoa ny professeura Zafy Albera zao tamin'ny fotoanandrony dia nilaza fa tsy mba manana sy nandrafitra ny programa anasany izy fa ny programany dia miainga avy any fotiny ny fitetezana faritra izay nanomezana tsiny azy moa ny hoe fanaovana madared satria ny vahoaka mijaly no tadiavany vaholana miainga avy any amin'ny vahoaka zany rehefa mitety faritra ny professeura Zafy Albera no maka ny hevitry ny vahoaka dia ireny no arafitra hoentina mampandroso sy mitady vaholana ho an'ny firenena tahakan'izany ihany koa ny colonel Risara Ratsimandrava tamin'ny hoe alaolana dia miainga avy amin'ireo fanehokevitra sy ny zava-misy any fotony mihitsy no hitondranany zany vaholana izany ary ny antoko ADN moa dia efa mitety mihitsy
any Madagasikara iray manontolo hatrany fotony ihany kanefa nomena tsiny mihitsy aza fa hoe midona amin'ny rindrina ny fanorenana i fotony satria tsy tanteraka araka ny tokony ho izy satria tsy nivoafidy tamina fividianana filoham-pirenena ny mpitaridalana ho amin'izany antoko adiany izany izany rehetrarehetra izany anisany hoe tokony akana lesona amin'ny fanaovana politika eto Madagasikara satria ilay politika ataontsika dia politika somary sadasada manatsoratra ihany fanapaha-kevitry ny antoko izay tokony ho raisina hoe foto-kevitra tokoa no hijoroana satria misy ny fitsipika mifehany izany antoko politika izany rehefa tonga eny amin'ny anteny meram-pirenena ohatra ny solomavam-bahoaka natolotry ny antoko dia tsy ny hevitry ny antoko mihitsy no hoentiny eny amin'ny anteny meram-pirenena ny heviny manokana no hoentiny nefa manda impératif ny manda anyreto solomavam-bahoaka ireto foto-kevitra tokoa ve no hijoroana sa dia tahaka ny hoe ganagana manasa aloha ny mpikambana any anatiny antoko politika samy manao zay mpantany raha mijerintsika ohatra ny antoko avia ny kererimanana dia tsy nijoro tamina foto-kevitra fa hoe tsy nanome consigne amin'izao vanim-potoana hoe iresahantsika ny fividianana izao samy mandeha any amin'izay alehany zany ny mpikambana ao anatin'ilay antoko dia mametra-panontanena isika hoe tena mbola toko politika tokoa ve ny anaran'ireny antoko ireny raha toy izay tokoa ny fomba firesaka sy ny fomba amampanao mitaky fahendrena sy fitsipy mpitondrantena manaja ny fitsipika mifehny antoko izany antsoina hoe politika izany ary foto-kevitra no tena hijoroana efa naverimberintsika matetika tety moa fa tsy tena vahaolana ary tsy vahaolana mihitsy ny fandraniny fampiratiana vola any anatiny antoko politika ametrahana azy hoe antoko politika izay manankarena ka everina fa atao fampiasam-bola hitadiavana tombony itony antoko politika itony ny tsy fantanterahany izany rehetrarehetra izany dia mitaky ny antsoina hoe etika politika ka rehefa miresaka etika politika isika dia andraraha eny anivo ny anteny meram-pirenena no mby ao an-tsaina izay no amakana antsika mihitsy ny fandalinana amin'ity androany ity izany Michel Albert satria tena fanina tanteraka ny vahoaka malagasy amin'ilay fomba fanaovana politika rehefa miresaka hoe etika isika miresaka fitapitaka ara-politika dia mitodika ho azy amin'izany hoe antoko politika sy mpanao politika ny raran nilaza ny filohan'ny anteny meram-pirenena Christine Razanamahasofa atsy avy amin'ireo depute mihitsy na sitrapon'ireo depute notsina tanteraka ny fionana amin'ny gouvernementa izay sy tanteraka moa hatramin'ny farany ny prime ministre sy ny mpikambana amin'ny gouvernementa nefa tsarotsika tsara fa dia tonga soamatsara teny Tsimbazaza efa indroa miantaona izay ary ny andry nandritra ny adiny iray ora iray tamin'ny farany teo fa nasaina ny voaka moa rehefa avy eo fa andinika indray ny fanesorana andreo mpikambana telo ao amin'ny bromaritra ny depute afasy andray ny gouvernementa tsy lany tamin'ny lazabato fanesorana moa ireto farany dia nofaranana tsy natrehan'ny prime ministre sy ny gouvernementa indray zany ny famaranana ny fivoriana tamin'ny iraika ambin'ny folo alina izany hoe fanatanteraka ny olona sy ny mpanara-baovao Michel Albert izany anteny meram-pirenena izany lapa ny demokrasia ary lapa izay tokony asany ireo solotena ny vahoaka hatrany ifotony ihany inona ny marina inona no zava-misy ny zava-misy izany Michel Albert dia eo de eo aloha ny tsy manana etika nambaranao teo satria ny tombontsoa manokana daholo sisa no mibaiko ny mpanao politika ka na dia ataontsika hoe namadika azy ianao ny antoko na ny vondrona izay ny avinao fa efa miaraka amin'olo hafa dia tsy mieritreritra mihitsy ianao ny andehanao fametraham-pialana na demission fa dia andrasanao ny fanesorana anao dia rehefa esorona indray ianao dia manatanteraka an'izao karazana kajikajy maro samihafa izao dia mijanona ihany eo amin'ny toeranao dia mbola mampiasa ihany ny tombontsoa amin'ny mabro maharitra anao izany hoe fanina izany ny vahoaka amin'n'ity fomba fanaovana politika eto amintsika itya Michel Albert ny tena manahirana moa dia tsy azo kitihana mihitsy na hoe tsy mety mato manota ireto mpanao politika antsika ireto rehefa mba kitihana eo amin'ny toerana misy azy zany hoe izy ireo ihany angeny mahafantatra fa toerana ifandimbiasana ny any toerana politika kanefa dia tsy mazaka an'izany aloha ny mpanao politika eto Madagasikara ny manahirana amin'izy ireo dia ny hoe rehefa esorona na kitihana amin'ny toerana izy dia aiza moa ny toerana alehany lasa mifanohitra amin'ny antoko politika izay nisy azy indray izany hoe tsy mijoro amina foto-kevitra mihitsy zany ny mpanao politika eto amintsika fa tena mandeha ho azy fotsiny arakaraka ny vanim-potoana sy ny zava-misy ny fomba iresahan'ny politika dia indraindray efitra ambanitoana nomaly andeha anjary itoery ny rampitso dia gaga tokoa ve ntsika raha tao anatina efa taona ny olona anankiray tao anatin'ny antoko mitondra eo amin'ny fitondrana tsy nahita hokianina fa nanansandratra sy nanandratrandratra olona tao anatin'ilay mpitondra fa rehefa heritaona na ray volana
na telo volana aorianan'izay niova tanteraka mihitsy fa tsy nisy nanjary ny zavatra rehetra izay natao hatrany amin'ny fanombohany ny fitondrana izay narahana izy ireo nitantana teto amin'ny firenena. Ny dikan'izany tokony manana fahendrena ny mpanao politika eto amintsika na any amin'ny toeran'ny governemanta, izany hoe mpikambana ao amin'ny governemanta ministra izy, rehefa tsy mitovy intsony ny fomba fijery sy ny fomba fanao dia azo atao tsara ny mampiseho ny feon'ny fieritreretana mametra-pialana efa nitrangana izany teto amin'ny firenena ity prime ministra lefitra ny sanandrarambahiny malagasy Erzora Zafimaleo tamin'ny fotoanandrony nametra-pialana satria tsy nitovitsony tamin'ny fomba fijerin'ny amiral dideratsiraka ny fitantanana ny firenena izay teo amin'ny lidera fanilo. Takan'izany koa ny asina Andriamanjato izay efa nametra-pialana satria tsy nitovy ny fomba fijery teo amin'ny mpitondra sy ny ministry ny posta sy ny fifandraisan-davitra. Fa teo ihany koa ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara Andrianjato Vonisant Razafindambo rehefa tsy nitovy ny fomba fijery satria ny tanàna no nijerena hoy Andrianjato tamin'izany fotoana izany, ny vahoaka ny soavinandriana no asoavina ka tsy ho tanteraka mihitsy ny fanasoavana satria nanaovan'ny mpitondra antsojay ny solombavam-bahoaka tany Itasy rehefa tsy mitovy firehikevitra taminy dia nametra-pialana izy mba hampandroso an'ilay toerana ny aviny sy ny alany azy. Tahaka izany ihany koa Andriamatoa Alairamarisaona tamin'ny fotoanandrony ministry ny renak'ibon'ny tany izay nisiana olana tamin'ny vato na ondrana tany ivelany dia nametra-pialana rehefa tsy izay. Fa ny zava-misy eto amintsika amin'izao fotoana izao rehefa jerena hoe niova firehana ny filoha lefitry ny antenne maire-pirenena voafidy tany Toliary Rabeniriana Jean Jacques izay nambara ny avy fa tsy nisy consigne tao aminy anty antokoty kanefa lasa nifanokevitra tamin'ny fitondrana sy ny olona nanolotra azy tamin'izany solombavam-bahoaka izany dia tsy mahay mametra-pialana na hoe manana zany fahendreny zany. Tahaka izany koa Andriamatoa Rabeniriana izay solombavam-bahoaka ny Madagasikara kestora fahatelo Mamy Rabeniriana ve tsy ambodratrimo dia tsy manana an'izany hoe etika politika sy fahendrena izany hametra-pialana fa izany hoe te hitazona hatrany ny toerana na tompontsoa izany ny tena katsanina ao anatiny fa tsy misy hoe ity le firehikevitra tsy mitovy na ity le firehikevitra mety hitovitovizana fa ny any fialantsiny ny mpanao politika moa dia ny hoe rehefa ao ianao a mba afaka miady bebe kokoa nefa tsy hita loatra ny hoe atraizany vokatra izay ady ataondreo mpanao politika rehefa nandray ny fahefana. Atreo ny fandalianantsika raha tamin'n'ity androany ity tomboko lahy sy tomboko vavy iroso kosa isika ao anatin'ny fampahalalam-baovao ireo toetra raha mafampana eto amin'ny firenena manerana an'izao tontolo izao indrindra moa zava-misy any Rosia ny zava-misy any amin'ny firenena frantsay ireo no entintsika manomboka azy Njaka Andriana Vonisoa. Ny resaka momba ny toetra raha iraisam-pirenena isika manahitany zany ny amakiny ny Rosia ny sistany amin'ny Bielorosia ny otana na ny vondron'ny antlatika avaratra no ireo firenena izay efa mpikambana ao anatin'ny otana manakaiky ny toerana amaharan'ny vondrona Wagner rosiana amin'izao fotoana izao. Ireo mpahay ny toetra raha politika iraisam-pirenena no nanontaniny ny radio Antsiva Andriamatoa Mahazaka solofina antenaina fa nadiadiny Obinandrianina Barjona. Nandrahoana ny andray fehipetra ny otanina zany tao arenan'iny sabotsy 24 iny tamin'ny fahenoana sy fanfantarana fa lasany Belarusia ny groupe Wagner zany indrindraindrindra eo akaiky ny frontière ny Polonna sy ry zareo manamorona ny pays balta iny zany amin'ny akapobeany iny tsinona efa mambra ny otanina ry zareo manomboka eo Polonna Lituanie sy ny Estonia reny zany efa mambra ny otan nefa ny eo akaiky ny frontièrany zareo mihitsy ny base misy ny groupe Wagner ankehitriny dia manamafy an'izay zany ry zareo satria miahy ahy zany ny otanina hoe mety hamaky front anankiray vaovao i Rusia miaraka amin'ny Belarusia indrindraindrindra eo amin'ny territoire an'ny Belarusia ny Wagner dia manamafy an'izay ry zareo dia izay mahatonga an'zareo milaza fa andray fehipetra zany amin'ny fikambanana miaramila tsy miankina any Rosia no antsoina hoe paramilitaira vondrona Wagner nandray anjara tamina adogoavana amin'ny faritra maro tany ivelany toy ny tamin'ny andron'ny ady tany Siria sy ny tany Daesh. Miaramila efa tena zatra ady no mpikambana ao aminy. Miaramila roa no nanangana ity vondrona ity. Fanazavana hatrany hoentin'Andriamatoa Mahazaka solofina antenaina.
Wagner moa organisation paramilitaire zany izy io, fantatra ny be sy ny maro, fantatra ny presque eran-tany zany amin'ny ankapobeny. Ny zava-misy nefany ny tsy misy lalàna zany ho an'ny Russe mamelany ireny hoe organisation paramilitaire reny, na le hoe ataontsika zany hoe na ny fomba fananganana azy zany hoe inona le ataontsika hoe texte de base zany ananganana organisation paramilitaire ohatrany ireny zany tsy misy sady voararan'ny lalàna eto Russie. Zay zany izy amin'ny ankapobeany. Anakiroa zany ny ry zareo ny tena hoe nanangana ny organisation paramilitaire Wagner io, karazana armée privée io, olona mpandraraha anankiray zany Evgeny Prigozhine, iny zany efa fantatra ny be sy ny maro. Nisy olona anankiray koa zany officier militaire izy io, miaramila sovietika amin'ny ankapobeany vao migero, sampandrara miaramila fitsikolovana ara miaramila anankiray zany fanofanana kômandô ny ato tany Afghanistan zany olona io atao hoe Dimitri Utkin. Io izy roa reo zany no nanangana an'io Wagner io tany amin'ny taona 2014 tany. Tsy misy fifanarahana mivantana nataon'ny ministeran'ny fiarovana rosiana tamin'ireo Wagner hoe hatrany ny fanazavana ny ady tany Afghanistan, ny tany Syria. Izay no nampalaza ny vondrona Wagner. Tsy nisy ny fifanarahana mivantana zany amin'ny fanjakana rosiana indrindraindrindra zany amin'ny ministère de la défense ny zareo rosiana zany amin'ny ankapobeany tsy nisy ataontsika hoe fifandraisany mihitsy amin'ny hoe fifanarahana zany amin'ny groupe paramilitaire Wagner. Ny tena nampalaza ny Wagner fotsiny rehefa niditra ny rosiana zany tamin'ny 2015 tany a Syria, niditra nanampy an'ny Bashar al-Assad zany amin'ny hoe hiady amin'ny Daesh amin'ny ankapobeany, organisation groupe terroriste tany Syria tamin'ny ady tany Syria zany rehefa nanapa-kevitra ny rosiana, dia anisan'ny tafiditra tao ny groupe paramilitaire Wagner ireo. Ry zareo moa olona efa expérimenté amin'ny ady satria olona nandray anjara tamina ady maromaro teto amin'izao tontolo izao zany ry zareo ireo, nanomboka tany amin'ny adiny Afghanistan tany tamin'ny 1979 ka hatramin'ny 1989, dia mbola tafiditra tao anatin'ny groupe Wagner io ry zareo. Nisy olona niady tany Bosnie tamin'ny adiny Yougoslavie zany tamin'ny 1999. Ohatran'izay zany dia somary hita amina ady foana zany ny olona anatin'ny groupe Wagner matetika zany amin'ny ady teto amin'izao tontolo izao, dia conflit régional zany amin'ny ankapobeany. De tamin'ny nakanany Alep zany tamin'ny bataille de Alep tamin'ny 2016 tena nampalaza ny Wagner satria zareo ny nakany Alep zany teo amin'ny ambany vahoan'ny Daesh tany Syria. Afa nitarika olana ara-tsosialy sy orana ara-politika ary ara-toekarena ho an'ny Frantsa kosa ny fanatontoloana, miteraka ireo krizy mitranga any izany. Anisan'izany ny gilet jaune, ny resaka fisotron-dronono ary ity tranga farany momba ny nafaty ilay teratany Algeriana farany teo itirany fanazavana hoentin'Andriamatoa Afaly Aramakavelo. Ny korotana any aloha dia hita hoe problema, misy problema sosialy ao anatiny a, zany hoe mahantra le vahoaka. Ny faharoa, misy problema politika ao anatiny satria any efa hitantsika ohatrany hoe tsy de matoky ny fitsarana ny olona hita rehefa manaraka vaovaotrany hoe misy karazan'olona tsy mety ny ataony, de tsy na de manao zavatra tsy mety ary izy tsy voasazy ny sasany vao manao zavatra tsy mety kely de efa voatifitra. De ireny koa zany anisan'le hoe mahatonga an'le korotana. De ny fahatelo ny fahitako an'le korotana, misy ana problema na moraly publika, zany hoe zareo zany a efa tafiditra tamin'ny mondialisation, de le mondialisation mitarika an'le hoe tsy misy finoana intsony. De nefa rehefa tsy mino an'Andriamanitra ianao a, araka ny tenenin'ny Dostoyevsky hoe quand Dieu n'existe pas tout est permis, zany hoe rehefa isorinao zany Andriamanitra amin'ny resaka moraly publika
de tout est permis afaka manao izay tiana atao daholo ny rehetrarehetra de reny tsy manao izay tiany mihitsy ilay olona ka marina tenenao fa tena fahitako azy a le mondialisation a tena misy impact amin'ilay izy tsy le mondialisation amin'ny resaka sosial na anisan'ny mahatonga ny mampanitra amin'ny frantsay amintsika amin'ny teny zao de io zany misy impact sosial le mondialisation mahatonga an'ilay immigration de masse a du coup ny anisan'ny problème andrareo amin'izao a de le mondialisation koa mahatonga an'izay hoe nihilisme zay a de le nihilisme zay moa ny teny hoe tena tsisy moral intsony de io koa ny mahatonga an'le hoe tsisy mivaky loha tsisy responsable intsony zany efa tonga de manao izay tiany atao daholo ny rehetrarehetra de zay aloha ny amin'ny fahitako anazy nisy ange tsy voazao vao nisy ohatra ny efa nisy an'io ihany taloha hoe ny daty fotsiny tsy haiko angamba tany amin'ny 2005 tany na 2010 tsy adidiko tsara fa tsy voalohany nisy an'izao tany France tsy voalohany koa nisy ohatra zao tany tany Etats-Unis keo fa nisy an'le Black Lives Matter reny raha hitanareo a de zany hoe le zavatra io zany a raha tsy esorina hatrany amin'ny fakany mihitsy zany io itoy foana ny fahitako anazy ka na zany mpanao politika ampiasa hafetsena zay moa mampanao politika anazy tsy maintsy rehefa misy situation de avadiny manao récupération politika izy ka mety ny récupération politika mety anaovan'ny frantsay an'io a de andray an'io phénomène anakorotan'io sa ametrahany mesure matanjaka be tsy afa ny olona manao manifestation tsony hitantsika mantsy fa nisy manifestation gilet jaune feo indray mbola nisy an'ny retraity misy problema maromaro zany any France de mba hahafahanina hoe tsy hirotaka ny olona zany a satria be dabe ny olona efa manao hoe mety possible ho sahirana amin'ny frantsay amin'le problema maromaro misy aminy a de mety anaroatra an'io ny gouvernementa frantsay ametraka mesure hoe tsy de afaka tsy afaka tena manao manifestation firy loatra tsony ianao a censuré ny tsy misy censure any amin'ny resaka presy a ny frontière koa mety ho enjakenjana kokoa de mety akan'izay mesure zay zany izy ahafahany mametraka fitondrana azo atao hoe tsy ahafahan'ny olona tena miexprime loatra ny opinion any fa ny faharoa hoe fa tena analan'le izy aty amin'ny fotony izy ny fahitako azy a tokony hoe miverina amin'ny culture an'ny frantsay satria misy problème na identité nationale koa ny zareo ka raha hoe tena miverina maha-kristianina any zay izy a ka manaja ny religion hafa zay misy any amin'ny koatra ny ataon'ny rosiana zao hoe rosiana orthodoxe fa manaja tsara ny religion musulmane any aminy izy a hitako hoe rehefa raha miverina l'identité frantsay ka miverina koa ny fanajana entre religion a mety efa azo atao hoe mety tsy de hikontana firy loatra tsony zareo mety ho hitary ny mpanao politika anesorana ny fahalalana antranga misy any frantsa amin'izao fotoanany any koa hitarika amin'ny foronana ametraka ny antoko farany avy amin'ny fitondrana ny fanatontoloana napetrany no iveriny fa mietraika amin'ny firenen-dehibe toany la frantsa amin'izao fotoana ho iatrany andriamatoa faly ramakavelo le mondialisation ny eritreretiny zareo hoe ampanankarena satria zany ny teorie efa sokafana ny frontière de miara-manankarena daholo ny olona rehetrarehetra indrindra moa fa zareo matanjaka zany de hita nefa tiariana fa ny sinoa zao ny tena matanjaka be amin'ilay izy de ohatrany hoe voadouble ihany zany izy sady tsy lasa dépassé-ny sinoa izy any nefany a be dabe le protection misy taloha tamin'ny mbola tsisy mondialisation lasa tsisy tsony ny protection an'ny frontière ny protection culturelle protection an'ny juridika lasa tsy manana autorité juridika tsony le France fa le mondialisation union européenne daholo no baiko ndretrarehetra de azo atao hoe anisan'ny nanapotika culturellement an'ny frontsay ihany aloha le mondialisation socialement fahitako azy fa io moa samy manao ny politika any karaha zay ny tanjareo hoe mety a de zaiko izy olona pays souverain izy afaka mandidiny zay ty fa ny fahitako azy ohatra ny mampalailay hoe tena firenena ngezabe manana na izy azy mihitsy ny frantsay a mampalahelo ihany mahita andi izy hoe lasa misy korotana be ohatran'ireny a ary ohatrany hitary zareo hoe le mpanao politika any aminy tsy mahay mirahina fa lasa vo mainka ary mifanilika ary mety fahitako azy mety razone to mety lasa ho Marine Le Pen lasa président io amin'ny élection manaraka any lanja ny satria ny frantsay amin'ny akamaroany ge betsaka amin'ny teny hoe le migrèma mahatonga an'le krotany
dia mazava ho azy zany fa zay ny vohizina politika fao a, nefa koa ny ary amin'ny opposition tsy de tena mavita loatra manana argument matanjaka dia possible amin'ny frantsay majoritairement mety hifidy anazy amin'izay tsy izy tonga ke dia lozika be nyty tsy olona hoe raha tsy titsika ntsony zany misy korontana dia andeo hifidy Marine Le Pen dia mety izy zany no mety ho lasy eo zany amin'ny élection manaraka raha mbola mitotozo korontany zao. Zay ny toetra raha iraisam-pirenena fa eto amintsika kosa mafana ny toetra raha ny taolany aro raikitra ny fifandonana eo amin'ny mpitandro ny filaminana misy misarotava ary ireo mpanao fihetsiketsehana mitondra fitaovam-piadiana ihany koa eo amin'ny sampanan-dalana mandeha ny mandena izay toerana misy ny fitandrahana ataon'ny QMM no anaovana fihetsiketsehana amin'izao fotoana izao. Efa misy ireo amina ratra no tateriny fiara mpitatitra na ny ambiolansa any an-toerana. Ny namana mpanao gazety any taolany aro Tadza Presilien ao amin'ny antso telefoninao afaka mampita ny vaovao. Ny tokony misy an'izay fifampiresahana zay ary nanaiky ry zareo a araka ny resaka ny fanaovana ary rehefa tao ihan'izay a dia nifampiresaka ihany koa tamin'ny andramatoa governoran'ny faritra. Sarotra moa zany fazahoanan'ny governoran'ny faritra noho ny famahan'olana zay ataony etseroa amin'izao fotoana izao fa dia message en telefona tamin'ny alalan'ny WhatsApp sy ny Facebook no nalefa taminy ary voarainy sady hitany tsara izay fiangaviana ny iverenana tatabatra boribory izay nanomboka tamin'ny asabosy teo izay fiantsoana zay a ary mitohy ny omaly izay fifampiresahana zay a ka nitandroany maraina nefa dia zavatra hafa no nitranga fa tsy mbola niroso tamin'izay fifampiresahana zay ny andany siny ankilany fa mpitandro filaminana izay misarotava no tonga teo amin'ny quatre chemin izay toerana mampisaraka ny toeram-pitandrana any mandena sy ny makaty fort dauphin moa zany a ireo mpitandro filaminana misarotava reo nanomboka tokony tamin'ny fitora sasany maraina teo reo ry zareo no tonga teny an-toerana izay niezaka nandrava ny mpitokona amin'izao fotoana izao a izay mbola koka be satria misy ny fifandonana eo amin'ny andaniny sy ny ankilany. Zay aloha zany no azombara ho asika zay mpanaraka ny radio antsiva fa tsy maintsy ho taterina ety ihany ny fivoarany ity toetra raha ity a efa mijoro ihany koa moa zany ny fikambana ny ray aman-dreny ara-drazana eto Fort Dauphin toy ny ray aman-dreny Toteny Antanosy ny ray aman-dreny avy eo amin'ny Foko Antanjoy izay samy miezaka mitondra an'izay fanelanelanana zay ary ny fiarahamonim-pirenena Gatfor izay tariti ny tenanay Dahaja moa zany a manao zay fifampirarahana zay mba hampikaondohany andany sy ny ankilany fitadiavana an'ity vahaolana ity a fa dia tsy maintsy ho taterina amintsika eto ihany a ny fiafarany ity toetra raha ity fa ny azombara aloha zany dia mbola mafana dia mafana tanteraka ny toetra raha amin'izao fotoana izao ary efa misy ny fifandonany amin'ny mpitandro sy filaminana sy ireto vahoaka mpitokona ireto a zay voalaza fa mitondra fitaovam-piadiana ihany koa reto mpitokona ireto. Izay no azombara avy ety Fort Dauphin Dadza Presilien ho an'ny radio antsika. Betsaka zany loha ireo asehatra manao ny fanelanelanana eo zany ny avy amin'ny governora ny tarehan'ny governora dia eo ihany koa ireo fikambanana tsy miankina dia eo ireo ray aman-dreny ara-drazana ny an-toerana saingy tsy mbola nahavaolana ny hoe fitarihana ny fifampiresahana amin'izao fotoana izao. Karazana fitaovam-piadiana takininina no hoentiny reto mpanao fihetsiketsehana ireto Dadza Presilien raha mbola mahaino anay. Mafana dia mafana moa zany ny situation ato zany a nanomboka tamin'ny tsangany ity fitokonana izay ataony fikambanana lisida izay ivonjona ny zanaky ny faradofay izay mitaky ny tombosoa izay tokony ho azon'ny fitananany faradofay tia vokatsy nyio fitsandrana fa sy maintsy izay ataony orinasa kiamemmaio. Efa ny fanetsetsy ihany moa zany ny antsoavy sy ny fifampiresahana mahakasika nyity fandravana nyity olana ity saingy tsy mbola misy vaaolana maikipaika zany hatreto a fa dia samy miziriziry ary samy mikasa ny hampiasa kely avokoa na ny andaniny sy ny ankilany. Andaniny zany a dia ireo vahoaka zay mivondrona ao anatin'ny fikambanana lucide izay maro amin'izy ireo moa zany no mitondra nyireny fitaova na fampiasa andavanandro reny fitaovam-piadiana fampiasa andavanandro toy ny zava-maranitra sinisisa ary ny odigasy raha ny zava-misy moa zany a ety amandena ety amin'ny fanakanan-dalana maromalina aminao zany manelanelana ny tanàna ny faradofay sy mandena zay toerana finadrahan'ny orinasa KMM. Ankilany moa zany ny mpitandro ny filaminana zay tsy naharaka ny fifehezana ny reto vahoaka reto ny
tany filaminana eto tapitanana ny Faratsifay fa dia tsy maintsy nanapatra tany filaminana avy any ivelan'ny faritra ny tompon'andraikitra aty antoerana moa zany a, toy ny tany filaminana avy any Ambosary sy ny avy any Anjoy ary voalaza ihany koa moa zany fa misy tany filaminana zay misarotava avy any Antananarivo no tonga niezaka hamehy ny toejara eto amin'izao fotoana izao. Zany zava-misy any Telaniaro makasika ny fihetsiketsehana ataon'ireo mponina any an-toerana. Fa raharaha etsinivon'ny kinapisa kosa, tonga maraina ireo mpisotro ronono izay nikasa natanteraka raharaha eo anivon'ny kinapisa saingy nikatona mo ny kinapisa tamin'n'ity androany ity. Tokony honisy ny fampilazana mialoha raha toa ka tsy sokatra ny kinapisa raha nambaran'ireo mpiantitra nikasa anatitra ny certificat ADV na ny taratasy fanamariana ny hambola fahavelomana zany ho an'ireo abiantitra fan'izy ireo mikarakara izay fisotrondronono izay, kanefa tsy nisy mpiasa afaka nandremo ireto abiantitra nikasa ny ikarakara izay taratasy izay raha nitetsy amin'ny kinapisa tsy nisy araka izany ny servisy minimum maratsika takizao ny fitarainana nataon'ireo abiantitra. Orinasa anakiray a manana droit anao grevy anazy zay, zahay a tsy fahitra zay problème any zareo anatiny ao fa hoe miaro zao vola zao izy fa misy mitady androby. Fa ny fantatray hoe rehefa manao grevy a de araka ny voafaritry ny lalàna de tokony izy service minimum zay nitakinay mba hampandehanan'le raharaha fa tsy tonga de akatso ohatran'io, de zay ny atahitanay toko de ampitainany filoham-pirenena zany mba hoe andray fehipetraingana raha mandre an'izao izy sy ny tompona ndraiky ny ambony any vao maraina tamin'ny fitosasana zao nefa teto anao dossierna pension a io, anao dossierna pension a io, de zao ny zava-misy. Tsy misy filazana na de kely akory ary hoe en grève ireo na hoe mba zao ny fehipetra ho raisina fa de tonga de tafina fotsiny ohatra zao. Rehefa tamin'ny fitosay zany nefa teto anatika certificat de vie, certificat de vie zany efa deux fois par an amin'ny janvier de février tongetry zay a gagabe katona fa inona ny antony anakatona anazy hoe izy tady androba ny volambe antitra zany vety ambaryraha. Manay amin'ny mety tsy andraisan'ny fisotrondronono ihany koa moa ireto mpisotronono izay tonga tetsy amin'ny kinapisa ny maraina teo manoloana izao fitokoana ny mpiasa izao. Nandritry ny fotoana miasana telopolo taona ve nakana ny vola io nanomezana ny kinapisa tandatin'ny telopolo taona, tonga fotoana mba andraisana azy de zao rovy ny zala fotsiny vola de lasa izy d'accord amin'izany mihitsy za tsy d'accord amin'izany mihitsy zay ny alahelonay be antitra zay sotra toko. Nenay zao raha salamitenako zao de tonga teto maraina anatitra certificat de vie de gaga be mahita an'le vahoaka satria tsy mivo zany ny varavarany kinapisa samy nanazava teo moa zany a de maheno ihany keo raha tsy vita an'le fanatenana certificat de vie a fa ohatra ny mitraika any amin'le resaka pension mihitsy aza le izy raha kisangisangy asa tsy hoe ohatrany hoe kisarisary ve le resaka sa tena marina hoe aleo mieritreritra ny amin'ity faharoapolo ty a tsy misy ny pension a zay hoe tena ho foana tanteraka ny pension oriana fa hoana marina moa zany ny tena fandehan'le vola mbiantitra tompo tena tsisy fanazavana mihitsy ve sa hoe tena samy manao zay tiany ataony kosa ve le fanjakana sao de tsy mety satria ny telo volana andraisana volana ny efa tena atao hoe efa tena mafy be mahazo anay le mbiantitra e amin'le fandraisana vola nefa le kisarisary mandehato to de ohatraohatran'izay hoe aleo tsy misy a amin'ity faharoapolo ny volany tya zay hoe tena ho tapaka tanteraka, de tena ho tapaka tanteraka ve zany le vola pension mbiantitra sa hoe nataonakaiza kosa le vola ka eo angamba zany mba zavatra mba tsara mba sohitan'le fanjakana hoe ahoana kosa zany sao de tsy mety zany satria le beantitra nge efa niaritra izy matomba nandrayn'le pension kely ato amin'ny kinapisa. Lafombavao ara-politika kosa mampiseho tsikelikely ny tena zava-misy marina eny anivon'ny antenimiera-pirenena Tsimbazaza nitranga nisy tamin'ny fikasana fanonganana ireo boromaritra misa telo hoy ny kesitora fahatelo Rabenirina Mamiaina. Hitantaratra fa tsy manaraka intsony ny toromarika omen'ny antoko maro anisa ireo solombavam-bahoaka midika izany fa miaina amin'ny maha izy azy manokana amin'izay ny ankamaroan'ny solombavam-bahoaka amin'izao fotoana. Toy izao ny fanehoan-kevitry ny solombavam-bahoaka Rabenirina Mamiaina kesitora fahatelo
telo izay isany voakasika ihany koa tamin'izay fikasana amin'ny fanonganana ny ampiraomaritra izay. Ny zavatra nitranga androany dia azo lazaina hoe mampiseho tsikelikely a dingana makany amin'ny fisehoana tsikelikely zava-misy ety anivon'ny antenin'ny hiram-pirenena. Hatrany hatrany matsy a resahana foana ny hoe miaina anatina tsindry, miaina anatina toromariky ny atoko ary manao hitsindalana amin'ny fomba fandraisana fanapaha-kevitra sy fironana teo anivon'ny antenin'ny hiram-pirenena. Ny raha nanena tato anatin'ny telo andro farany zava-nisy a izay raha amin'izao famaranana ny session zao dia afaka milazantsika hoe manomboka miaina ny fiainany manokana solovavahoaka ty anivon'ny antenin'ny hiram-pirenena ary nampiseho ny heviny eo amin'ny fanajana ny lalàna, eo amin'ny fanajana ny fitsipika anatin'ny feny antenin'ny hiram-pirenena, fa indrindra indrindra eo amin'ny firaisankina ny samy solovavahoaka eto anivon'ny ty antenin'ny hiram-pirenena iombonana ity. Tokony ametra-pilana kosa ny lehiben'ny vondrona parlementaira IRD taorian'ny tranga teny amin'ny anteny mihera-pirenena faranteo iny satria efa tsy toteny intsony amin'ireo solombam-bahoaka mpiaradia amin'izy io ny solombam-bahoaka Joasy Eleonore. Tsy misy intsony arak'izany ny tsindry ara-politika ny anivon'ny anteny mihera-pirenena fa tena samy maneho ny hevi manokana ny solombam-bahoaka manomboka izao. Arahantsika takizao nefa ny ankevitry ny solombam-bahoaka Joasy Eleonore. Zavatra ny seho teo moa izany ny arahantsika nanaraka dia nisy ny konokonona ny fanesorana fanonganana mpikambana vitsivitsy tao amin'ny biraomaritra tamin'ny fomba izay ataoko hoe tsy manaja ny demokrasia sy ny zofototra amin'ny firenena demokratika. Etsyan-dany izany nisy ihany koa ny ataoko hoe fa namaivanana ny andrim-panjakana atao amin'ny anteny mihera-pirenena. Raha samy nanaraka isika dia hitatsika fa le olona saika nesorina tamin'ny andraikiny dia tsy nampahafantarina akory ary tsy nanana akory ataoko hoe erijiky mba ny arovan'ny tena. Etsyan-dany izany fepetra rehetrarehetra amin'izany fanesorana izany a dia tsy voaja nylazaina fa ao anatin'ny fahamehana no tokony hanatanterahana izany. Ka ny azoko ambara angambany amin'izao ora zao dia hoe mipetraka mazava ankehitriny a hoe aiza ny tena misy ny makoanisa eto anivon'ny anteny mihera-pirenena satria raha voatazona amin'ny toerana ireo olona ireo dia nisy ny fandresen-dahatra avy aminay mpanohitra fa indrindraindrindra koa ny faharesen-lahatra ny eo anivon'ny makoanisa izay hita taratra ankehitriny fa tsy arakaraka ny eritreretana anazy fa efa misy amin'izy ireo a afaka manana hevitra izay tsy voatery hifanaraka amin'ny fitarihana eo anivon' izany makoanisa izany. Ary raha ny fiheverako manokana raha manana ny ampompony ny lehibeny izany vondrona parlementaira makoanisa izany a dia iny ny afatra napetraky ny solombavam-bahoaka aminy a ary fametra-pelana ny tokony ho ataony amin'izao fotoana izao. Ny fanadinana BPC nanomboka androany ny vokatry ny faharatsian'ny lalana izay no nanontaniana andreo ampiadana BPC tamin'ny fahazahoana lahatsoratra sy ny famoronany tahatsoratra tamin'ny taranja malagasy ny maraina teo. Lahatsoratra nalaina tamin'ny boky ho avy ny maraina no soratany Estera Randrimamonjy ao amin'ny takelaka fahatelo amby roapolo fahafito amby roapolo no nanadinana andreo mpianatra. Tsy nalahirana amin'ny ankapobeny lazadana saika efa resahana amin'ny vaovao matetika ihany koa ny faharatsian'ny lalana ka sarotra ny namorina ny lahatsoratra hoy ny fanazavany ireo mpianatra sendra ny micro ny Angiomalala Natalia. Tsisy anao mora ty eo amin'le makasika lahatsoratra mamorina resaka hoe momba ny resaka hoe fatsarany lalana fandisoana. Inona mahatonga zay hoe mora zao ny lalana? Tsy efa
efa mandeha amin'ny vaovao, efa hena amin'ny vaovao. Sarotsarotra ihany aloha raha ny fahitako anazy, malagasy. Inona le sarotra tamin'ilay izy? Asa de efitra fitodiky ny fiaratra, efitaratrafitra. Fa tsy natao tany ampianarana angaa? Natao ka, natao fa sarotra amiko mihitsy an'ilay izy. Nefa nitana hoe azoazo tamin'ilay sosoa? Famoronan-dahatsoratra. Inona le resaka inona le famoronan-dahatsoratra? Resaka fambolena sy fanamboarana lalana. Azoazo ihany ilay izy teo. Inona ny azoazo? Nomboka teo amin'ny famoronan-dahatsoratra sy ny kanto, zava-kanto. Azoazo ihany aloha e. Inona ny tena hita hoe mamoramora azoazo? Le famoronan-dahatsoratra dia ny famoronana, volena sy ny faharatsiany lalana ihany. Ary le famoronan-dahatsoratra ohatr'izay ihany hoe manomeza olana roa amin'ny resaka faharatsiany lalana. Olana tamin'ilay izy tsy fahafahany tatitra an'ilay vokatra, dia lasa olana amin'ny fizahan-tany koa. Izay ny anana sarotra be dia tsy vitany anaty amiko lelera. Inona sarotra tamin'ilay izy? Presque izy rehetrarehetra. Tena tsy hainao? Le famoronan-dahatsoratra zany. Fa zavatra tsy natao tany ampianarana angaa? Natao ihany ilay izy fa tsy ampindrekilena ilay izy lelera. Sahirankirana kely ihany ilay tamin'iriba. Nanina ilay iriba? Nisy ohatrany ilay famadihana zao misy, izay zao tsy mamadika nefa ilay iny nisy tany dia sarotsarotra ho anay ilay izy. Fa ankoatran'izay ilay izy moramora daholo ihany. Telo amby valopolo no isan'ireo mpiadana tsy tonga raha ny tetsy amin'ny foibe mpanadinana tetsy amin'ny elisera BRVL Analakely. Efatra amby sivifolo sy efajato sy arivo no isan'ireo mpiadana noraisina, dimy amby telopolo isaky ny efitrandro. Misy voafonja misa dimy ihany koa miadana ao amin'ny lisera BRVL manala fanadinana BEPC. Manazava ny lehiben'ny fitoeram-panadinany ao amin'ny lisera BRVL Ramatoa Oly Rakotomalala. Malagasy moa no natrehantsika izao maraina izao zany adiny telo amin'ny valo oraka hatramin'ny iraika ambin'ny folo ora maraina. Efa tapitra moa izany amintsika amin'ny teny izao. Tsy misy ny olana kandida miadana eto amin'ny listera BRVL mitotaly 1494. Mizara roa ireo kandida 1494 zareo, ny option B 188 ary ny option A 1306. Tahaka ny fanadinana rehetra ihany dia misy ny tonga, misy ny tsy tonga. No amin'ireo kandida 1494 zareo dia ny 83 tamin'ireo zany no tsy tonga ny adina ny fanadinana androany maraina. Dia ny ataontsika hoe ny manokana eto amin'ny lisera BRVL misy indikape anankiray, autiste anankiray ny adina zany eto, tsy manelingelina akory isa miadina ohatra ny ankizy miadina rehetra zany any amin'ny salina izay misy azy any. Raha fitinina zany dia ny zotra ara-dalàna tsy misy olana ny fampandehanana ny BPC 2023 zany teto amin'ny centre lisera BRVL tamin'ity tapany. Hatreto aloha tsy fantatra satria tsy tonga fotsiny izy, fa dans l'après-midi zany mety ho fantatra hoe andra misy tonga izy, satria ny mariako ho an'ny examen BPC zany tsy misy note éliminatoire. Fa raha tsy tonga izy zao tamin'ny maraina dia mbola afaka miatrika ny fanadinana izy amin'ny après-midi, dia ny après-midi ny mety azo fantarina ihany raha ohatra ka identifia moa ilay izy hoe salina firy avy, isaky ny salina hoe firy ny absent, afaka antanyana hoe na ny antony, mety hoe aretina ve na antony ny zavatra hafa na tonga zareo tsy tonga. Lafomba vaoara toekarena kosa ho famantarana ny lalàna anodiavin'ny volamena sy ho fanarahana ny fenitra amin'ny fitrandrahana izany dia isy ny tetikasa iarahan'ny ministeran'ny harenan-kibon'ny tany sy ny aloharanon-karena strategika amin'ny fifandaminana iraisam-pirenena momba ny asana ny OIT. Ny ady atao amin'ny fampiasana ankizy no isan'ny tanjona amin'izany araka ny fanazavana ny hoentin'ny ministra Olivera Kotomalala. Raha ntsika toy izao fandraisam-peo ny obonandrianina Barjon. Mikasika ny ady amin'ny fiasan'ny ankizy, indrindrindra moa zany mikasika ny atao ministera menina dia hoe ny asan'ny ankizy any amin'ireo fitrandrahana renan-kibon'ny tany.
Ny filohan'ny repoblika araka ny voalaza amin'ny teo dia tany amin'ny fivoriana tany a Genève tany a Suisse dia milaza ny Madagasikara dia tany pionier amin'izay le hoe alliance 8.7 amin'ny ny objectif ny ODD zany dia anatin'ny fanatanterahana an'izay ihany koa zany hoe ahoana ny rahana miasa ijerena koa ny momba ny asan'ny ankizy eto Madagasikara ady amin'ny fiasan'ny ankizy ary ho andramana any amin'ny sehatry ny asa volamena le izy amin'ny voalohany a mba hifanaraka amin'ny programma mpanjakana ihany koa izay mametraka ny tahirim-bolamena nasionaly zany a izay ilaina ny traçabilité an'le volamena ao anatin'izay ny mahafadiovan'ny lalana nalehanan'le volamena rehetrarehetra dia miara-mijery izay hoe ahoana ny fomba raha-miasa metraka tetikasa ahafahana manatsara an'izay traçabilité ny arena kibon'ny tany izay a ampitombo ny vola miditra ihany koa any amin'ireo vondrom-boaka tsinjaraparitra isan-karazany mba tena le valeur no ny zavatra misy amin'izao ny tsy hitany hoe avaiza le rehefa tia Antananarivo fa raha vita ny traçabilité avy any amin'ny fiandohany a dia hita hoe kommunina aiza ny tokony aisitraka ny tamberimbidy sy ny ohatran'izay zany dia hiara-iasa izay hifanometanana amin'ny fanatanterahana izay tetikasa. Zava-dehibe ny fisian'ny andininy miresaka ny fanafoanana ny fampiasana ankizy ao amin'ny fehezan-dalana vaovao momba ny arena kibon-tany hoy ny solotena mahatry ny OIT Andriamatoa Kofi Dominique Agoussou miresaka amin'ny fiteny frantsay. Et la particularité de ce nouveau code, c'est qu'il y a des articles sur l'élimination du travail des enfants dans les mines. Et l'OIT, une institution qui prône la lutte contre le travail des enfants. D'ailleurs, Madagascar est un pays pionnier de l'Alliance 8.7 qui a pour objectif d'éliminer le travail des enfants sous toutes ses formes et de tous les secteurs, y compris le secteur minier. Avec Monsieur le ministre, nous avons discuté des domaines de collaboration. Le premier domaine étant évidemment d'assister le ministère à rendre plus et propre toute la chaîne de l'exploitation des mines. Cela comprend l'élimination du travail des enfants et cela comprend aussi la mise en place d'un système de traçabilité de l'exploitation des mines. Et cela rentre aussi dans le cadre des projets présidentiels, notamment la constitution de réserves nationales d'or et aussi la traçabilité pour que cela puisse apporter plus de devises à la nation. Eo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena amin'ny baolina kitra, tafiditry ny resaka mafia ny fifidianana amin'ny seksion'ny baolina kitra, rava ny fifidianana ary manjaka ny mpikaramanady sy ny tsiara-dalàna tamin'ireo fifidianana amin'ny seksion'ny distrikta tany amin'ny faritra Vakinakaratra. Mpifidy avy aty Antananarivo na avy amin'ny toerakafa no entiny mifidy any amin'ilay toerana na ny kandida aza dia mbola avy aty Antananarivo sy amin'ny toerakafa ihany koa tsy mahafantatra amin'ilay seksion misy. Toy izao ny fitantarany avy any Vakinakaratra amin'ny alalan'ny antso telefonina fandrazam-peony Michel Ralbert. Araka ny daty voalaza zany dia ny premier sy ny deux no anatanterahana fifidianana filohan'ny section tatya faritry Vakinakaratra aloha zay koa faritra hafa tsy fantatro. Dia ny mandoto a natao le ny Antsirabe natao le premier. Dia teo Antsirabe zany aloha dia efa surprise no ontranga satria nisy vehivavy tsy fantam-pihaviany zay ny lany tao. Teo zany nanomboka ilay fifidianana. Ny mpifidy iraika amby roapolo ilay vehivavy na tsyvato telo ambin'ny folo nefa mbola tsy mipetraka eo Antsirabe a. Tsy mahalala akory tsisy olona mahalala azy zany mpidi baolina kitra rehetrarehetra zay nanatrika tao e akoatran'ireo le mpifidy zay tonga dia tsorona efa kotsalah fa mikeritra eo président fédération nefa mikeritra an'io dia misy an'ilay olona zany efa prédika ny olana le président ny liga perinasa mbola isy mikarakara fifidianana fa le commission électorale madame anakiray délégué électorale tsy manisirena manao an'io fa mbola retsy ihany zany dia le zavaza nefa manomana olona ho président ny liga ifidy anazy ho président fédération. Any zany no fototr'ilay olana dia ireo zany no misponse zany le président liga lasa manao zavatra maloto amin'le mpifidy dia mamorona conformité tseraka lazany sinena sinena dia reteo Antsirabe aloha mbola tsisy kopy zany ny bana rehetrarehetra sy ny mpidi baolina rehetra fa samy gaga fotsiny hoe afaiza ary ty olona ity
izy tsy adiny eritreritra teo zany hoe tsy olany olona io raha tena fifitana satria olona tsy fantatr' olona ndray mandeha tamin'ny fiheritry ny baolina kitra eo an-tanàna ve olonany de za nanasika atao mihitsy de gaga ato tsy ny tena de samy gaga teo daholo de nandeha indray hoe zany ny premier ihany ny toy nankany piadafy piadafy moa ka de mitahinika de lany dokotera lofa de ny toy nankany amandoto ny premier de ny tany amandoto koa zany tonga de ohatr'izay ihany ko tondrano zalahy olona fa dea fanetsehatiatserabe no nandeha mankany amandoto andeha ho tao kandida kandida tsy fantam-piaviana koa zany la tany amin'ny akapobeny a ny mpandray anjara amin'ny fifitianana de ny olona manana certificat de conformité ny tokony ho izy fa ny zavatra nataondry zareo mpikarakaraha fifitianana de izy ny nametra ny liste en club mahazony fidy zay takantseho tao abatilampomaly de tena mamoetra 25 mai vao misy conformité mivoaka le mpifidy tao a izay ny olana mitranga izany hoe fikendrena amin'izay fifidianana ho filohan'ny fédérationa amin'ny tena tanjona satria ny filohan'ny section no mifidy ny ligue paritra ary ny ligue kosa no mifidy amin'izay filohan'ny fédérationa ny baolina kitra any amin'ny section zany de efa misy ny resaka mafia ity zany ny conformité a zay nefa nyonikeny olona mana certificat de conformité ke le mana certificat de conformité be deibe ho an-tanàna de tsy ampandraisan'ireo anjara fandrasiny hevitra hoe filé amin'ny ligue de misy kleba ary filé amin'ny ligue de hoe tsy nandray tsy nanao conformité tamin'ny fotoana nefa nampanaovin'ny ligue nampandraisany anjara tamin'ny tournoi ohatra hoe divisionna voalohan'ny ligue na tournoi karakarain'ny ligue zany fa le zany efa baolina namboamboarin'ny zareo mihitsiny hoe reto mpifidy a reto no olona tsy maintsy laniana de tany amandoto le izy tsy tanteraka satria teo daholo ny président anakileba de tsy nanaiky e olona tsy fantatra io zay mpitantana baolina eto zay mpakarakara tournoi eto zay zao fantatrany eo an-tanàna manko zany zavatra zany de tsy nanaiky ny olona teo an-tanàna de tsy raiky de ohatran'izay ihany koa tao Antsirabe deux ihany koa zany a tratran'izay ihany koa tondrano zareo olona surprise avany olona tsy fantam-piaviana avany de ohatran'io nataony io tena lisy zany tena manasanana olona sady tena manambany olona zany tena problème ao anatin' le satria ny olona mpiti baolina zany ake fantatra hoe izy mpiti baolina eo amin'ny distrika anankiray rehefa raikitra ny baolina any amitsaray de fantatra daholo reto président anakileba reto mpitata anakileba reto capitaine reto coatsa ohatra zany ty arbitre fa le olona hoentindrareo avany tsy malala na anontaniana hoe aizany tiaray any velodrome mary na anontaniana le madama tao amin'ny anina tsy fanta le tao Antsirabe any tsy fantany akory hoe aizany la tiaray any velodrome zany hoe tena rarahana mafia zany ty resaka fifidianany ity de io no mahasimba an'la baolina kitry le lalàna nefa zany tsy maintsy le vingt-deux président ligue no ifidy ny fédération any zany tena zavatra mide lasa tsy tena an'le olona hoe tena tia kitra sy tena hoe tena avy any am'basy zany hitantana baolina kitra eto Madagasikara fa olona businessmana sy mafia mihitsy raha zay amin'ny fomba ohatr'zany hoe ny fomba andaniana olona hitantana ao anatina mandat 4 ans ka zay aloha zany vita daholo le set distrika fa reo zany aloha nohonjanona le mandotsy ambatolampy de mety eo ny toyany hoe inona ny tsyfanapaha-kevitraraisiny zareo hoe anao mivoatra efa mahaiandray manko hoe anao ambolehitra any zareo zany de anao antsokosoko an'la fifitianana any la fomba vao makasika ny toetry ny andro kosa tafidina telo hatramin'ny 4 degré celsius ny maripana any amin'ny faritra vakinakara hatramin'ny ity herinandro ity manodidina ny 5 hatramin'ny 10 degré celsius kosa ny eto Antananarivo sy ny manodidina ny fisian'ny varatraza matanjaka moa no mahatonga ny atsika miaraka amin'ny erika amin'izao fotoana manomboka ny alarobia kosa no isava izay varatraza izay raha ny vinavinany eo anivony sampana mpamatatry ny toetry ny andro any amin'ny faritra beny kosa no mbola misy ny maripanambony indrindra izay tafiakatra 3.3 degré celsius manazava amin'ny alalan'ny antso telefonina andramatoa lahatra mampionina teknisiany eo anivin'ny sampana mpamatatry ny toetry ny andro ie somary namirifiry ny andro nangatsika tamin'ny zao fiandohan'ny herinandro zao ny antony dia noho ny fitoeran'ny varatraza ka izay a no mahatonga ny andro a somary malomalo kendrika mandrivo maina sady amin'ny mangatsiaka rehefa nyvaratraza zay matanjaka mazava ho azy a de misitraka orana no morotsiraka tsinanany nosy a andraoana na nysombona kosa ho anirana ny finanany atitany arahana herikerika manify moa zay a indraindray mitoetry zay toetry ny andro zay a ho amin'ny androany a ho an'ny anio sy ny rampito zany miamisava mian-dalana kosa izy manomboka rapitsoariva mankany amin'ny alarobia sy ny alakamisy anoany zay zany aloha raha fihezina ny andro a amin'izao a vanina
nando ni abe perche jom ni zoma kusa ndaje ya tiara kesi kesi tia mano fulnando rinna ni ando mangatikia ni akabeni marpana tikia yao mitia lukatam ni pata tikrio zoa ni baka na karatani amtiri nando tia yao ni imkatam ful tikrio kusa wana nala manga si amachatam bunge marpana bandi na marpana bunge kusa sekio mfalam biful katam rumro ful tikrio wana fotana mito tata kata yafutam rumro ful tikrio zia tam la kamiswa absom anemni fati buene betsboka sofia kosa dia saika meo mitelo mitelopolo ka tamin'ny dimy amby telopolo degre ny maripana ambony indrindra ie nanaiza aloha zany amin'ny akapobeny a tsy misy eto Madagasikara fa ny givre na le antsoina hoe fanala efa nala iny no misy eto Madagasikara zany zany le raha tika miterina tsotsotra raha ohatra hoe ao anaty frisidera de le ohatran'le sivre ao anaty frisidera iny zany izany hoe ny antony mampahatonga an'izay a dia rehefa tafidina ambambe zany ny maripana izany hoe tany Vakinakaratra zany zao tamin'ny herinandro misy an'izay zavatra zay satria tafidina teo amin'ny aotra degré zao maripana ambandrindra tany Vakinakaratra tany tamin'ny latsinainy sy talata teo eo a teo amin'ny roa telo degré teo zao izy ny alarobi tamin'ny herinandro zainy ary a lasa sivra zao. Izy ihany koa natsika mamarina ny fampalalam-baovao ankasitrany ianao tompoko lasy tompoko vavy nanarika izany hatramin'ny farany.